Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Adventiste iraisam-pirenena. Miaraka amin'ny feo fanantenana. Izay manako any ho any, ny radio maneran-tany, ilay feon'ny fanantenana nitondra toky hazava. Indray mandeha hono dia nisy arabo mpandranto anankiray, diso lalana izy io ka tonga tao amin'ity tany efitra midadasika tsy nahitana na inona na inona ity. Tsy nahalala izay atsimo sy avaratra izy tao, ka nivezivezy foana tsy nahita hanin-kohanina nandritra ny roa andro ngarangidina. Nony kelikely dia nahatazana lava-drano anankiray izy. Nampoiziny ho nisy rano tao, kanjo nony niondrika nijery izy dia vao mainka nitombo avo sasaka ny harerahany, nampian'ny fahadisoam-panantenana fa tankina tsy nisy rano ny fatsakana. Tsy tapitapitr'izay dia nahatsinjo kitapo hoditra voatototry ny fasika izy. Nampoiziny ho kitapom-batsin'olona hadino ity kitapo ity, velona indray ny fanantenany. Faly dia faly izy nandray ilay kitapo satria nanantena hahita sakafo. Kanjo inona no tao hoy ianao? Vatosoa sy volamena be dia be no tao anatiny. Nitombona tamin'ny tany izy ary kivy dia kivy. Tsara dia tsara ny vatosoa sy ny volamena, hoy izy, saingy tsy ilaiko amin'izao izaho matin'ny hanoanana sy ny hetaheta izao izany. Indrisy fa maty irery tany an'efitra ny niafaran'ilay Arabo. na dia nahita vatosoa sy volamena betsaka aza. Moa tsy mampieritreritra antsika ve izany tantara izany? Misy zavatra izay heverintsika ho sarobidy tokoa, nefa zava-poana ihany ireny. Fa misy kosa zavatra izay tsy heverintsika ho inona akory, nefa tena ilaina indrindra eo amin'ny fiainana. Jesosy dia manoro antsika io zavatra tena ilaina indrindra eo amin'ny fiainana io. Izao mantsy no lazainy ao Matio toko fahenina, ny andininy fahatelo amby telopolo manao hoe, Katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany, dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Diniho ny tenin'ny Baiboly hano isan'andro mofon'aina, raiso ao am-po fa aza malaina, fa tomotra ny andro izao. Mora simba mora lo tsy aharitra mandrakizay fa e mandalo avokoa. Mihelina ary koa mandalo ny zavatra rehetra eto mamitaka avokoa ireny mora simba mora lo tsy aharitra mandrakizay fa e mandalo avokoa mba atopazy ireny maso hitazana lay any ho any hibanjina ilay akany ilay paradisa tsisy ankaso honenana indray andro any. Tarika Feo iray. Ry velona lazaiko anao e, ny eto an-tany any ho lao fa sao ianao varimbariana manadino ilay fodiana. manadio ny otanao rehetra ny Mba hatopazy ireny maso hitazana lay any ho any hibanjina ilay akany ilay paradisa tsisy akazo honenana indray andro any. Mahatopazy ireny maso hitazana lay any ho any hibanjina ilay akany ilay paradisa tsisy akaso honenana Dray andro any. Alasaro ny faminanian'ny Baiboly. Alasaro ny faminanian'ny Baiboly. Fianarana mitohitohy ireo faminaniana apokalyptika ao amin'ny Baiboly. Nomanin'ny Radio Advantista Iraisam-pirenena na ny Feon'ny Fanantenana ho anao. Hisy fitondram-panjakana tokana ho avy ve eto an-tany? Inona ny antony? Tokony hatahotra izany fahefana izany ve isika? Inona no tokony hataonao amin'izao fotoana izao mba hahatonga anao ho vonona amin'izay ho avy? Hozaraina aminao ny valin'ireo fanontaniana ireo. Manasa anao hanaraka famelabelarana ara-tsoratra masina atolotry ny foiben'ny Radio Adventiste Iraisam-pirenena na ny AWR, nomanin'i Camille Othman, filoha lefitry ny AWR. Ny namanao Elion Andriamitansoa no hanolotra izany amin'ny teny malagasy. Dia faly mandom-baravarana ny isan-tokantrano ary mandray tanana ny tsirairay ny onjam-peon'ny feon'ny fanantenana na ny Radio Adventista Iraisam-pirenena amin'ny teny malagasy. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitansoa. Hiaraka hijery lohahevitra lehibe hafa indray isika amin'ity anio ity. Manankarena ny Tenin'Andriamanitra, sa ahoana hoy ianao? Fa saingy tsy mahita ny tsiron'izany, tsy mahita an'izany harena izany izay tsy mamaky na mihaino, mandinika mihitsy izay voalaza ao anatiny. Fa mialohan'izay dia tianay hatrany ny manao antso amintsika rehetra izay tsy nanana tombontsoa nanaraka ny famelabelarana rehetra teto. Voatahiry tsara avokoa ny fandaharana rehetra ary ezahanay ny hanaparitaka an'izany amin'ny olona rehetra izay mitady azy. Eo ireo izay manana ny site web na ny rohy izay alefanay eto efa omenay foana ny adiresy a, tsy maninona fa averina indray, awr point org, awr point org. Ankoatr'ireo a, ny fahafahanao mihaino, mamerina mihaino ao anatin'ity chaîne youtube ity, Feo Fanantenana, Feo Fanantenana, na ao anatin'ny Facebook amin'ity pejy ity Feo Fanantenana. Ho anao izay mahatsapa fa mavesabesatra aminao ny ara-bola amin'ny fividianana ny crédit ahafahana maka ny fandaharana dia efa misy fomba anankiray efa natoronay anao ary averina eto, manorata ao anatin'ny MP amin'ity pejy ity. Feo Fanantenana, izay no anarany, Feo Fanantenana. Dia soraty fotsiny hoe maniry hianatra tenin'Andriamanitra aho, dia hivoaka ho azy eo ireo fianarana samihafa izay ahafahanao misafidy. Anisan'izany ny alasaron'ny faminaniana ao amin'ny Baiboly. Raha manana olana dia aza misalasala miantso anay. Raha tsy afaka miditra amin'ireo fomba rehetra ireo ianao dia miandry ny famaranana ny famelabelarana rehetra ary aorianan'izay dia ho hitantsika indray ny fomba hanomezana anao an'izany. Fa mifandray eo foana isika Ary eto dia efa hafatra faranay fa tsy amidy, tsy amidy ny alasaro ny faminaniana ao amin'ny baiboly. Ny fitaovana entinao ihany no tsy maintsy vidianao hametrahana an'izany raha ilaina. Niarahantsika nianatra teto ary fa tsy tokony hatahotra ny mariky ny bibidia isika. Ary ny zava-dehibe indrindra dia tsy mila mandray an'izany isika. Rehefa ekenao ny tombo-kasen'Andriamanitra ary mijoro amin'izany ianao, dia tsy handray mihitsy, tsy handray mihitsy ny mariky ny bibidia. Mety manontany tena angamba ianao hoe, Ho tafajoro ve aho? Malemy sy marefo. Satria mafy ihany izany hoe tsy mahazo mividy, tsy ahazo mivarotra izay rehetra tsy manana ny mariky ny bibidia. Fitsapana farany izany. Tsarovy fa ny olona rehetra izay andeha any an-danitra dia olona niady ary nandresy. Tsy hamela anao irery velively Andriamanitra rehefa hitany fa mijoro ho Azy ianao. Dia izao koa no tsarovy, Andriamanitra dia manomana ny olony amin'ny alalan'ny Fanahy Masina, mba hahatonga antsika ho vonona hiatrika ny andro farany. Sy ireo fitsapana rehetra izay tsy maintsy atrehintsika ao anatin'izany. Fantany tokoa isika fa efa nosimbain'ny fahotana nandritry ny taona maro, nandova an'izany avy amin'ny razambe nifandimby. Fantany izany dia efa nanomana ny fomba rehetra Izy ahafahantsika miatrika ny ady rehetra tsy maintsy atrehintsika. Andriamanitra koa tsy manome antsika zavatra izay tsy ho zakantsika e! Fa azontsika atao tsara ny miatrika ny zavatra rehetra avelany handalo eo anoloantsika eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina sy ny fiarovan'ny anjely. Amin'ity anio ity isika dia hampifantoka ny saintsika amin'ireo zavatra hitranga hafa amin'ny andro farany ankoatra an'izay efa niarahantsika nianatra teto, ary hijery faminaniana anankiray izay voala sarona. Tamin'ny alalan'ny apostoly Jaona, ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy, dia nilaza mialoha Andriamanitra fa amin'ny fotoana ho avy dia hitambatra indray ny fiangonana sy ny fanjakana, zavatra anankiray izay tena tsy nekena izany hatramin'izay, fa misaraka tsara ny fanjakana sy ny fiangonana, ary mbola be dia be hatreto ny fiangonana sarotiny amin'izany sy ny fanjakana sarotiny amin'izany, kanefa voalaza amin'ny faminaniana fa hiverina indray ny fampitambarana ny fiangonana sy ny fanjakana. Efa nanomboka niseho izany. Efa hiditra amin'io fotoana io ve isika? Manasa anao hiaraka amiko hamaly ireo fanontaniana tena manan-danja ireo. Andeha ary isika hivavaka mialohan'ny fianarana mikasika an'ilay lohahevitra hoe Lay Vehivavy Janga. Tompo Rainay izay any an-danitra, foano ny maha izaho anay, mba ahafahanay manetry tena mihaino ny feonao. Esory eo amin'ny sainay ireo hevitra efa mibahana mialoha izay mety hanakana anay tsy ho afaka mandray ny fahamarinana tsotra sy mazava avy aminao. Mangataka anao izahay fenoy ny Fanahinao Masina, indrindra fa ho ahy izay notendrenao mba hizara an'izany fahamarinana izany. Hosory amin'ny teninao irery ny molotro. ary mba ho fantsona ampiasainao aho hanome hafatra mazava izay tena zava-dehibe ho anay taranaka ankehitriny. Miaraha aminay Tompo ô, ary meteza Ianao Ray ô, hampiasa indray ho fitaovana azonao ampiasaina hampitana ny hafatra avy aminao. amin'ity anio ity amin'ny anaran-tsarobidin'i Jesosy. Amen. Nisy mpitandrina anankiray tany Tanzania. izay nanentana ny mambra tao amin'ny fiangonana na mpitandrina azy mba hampiasa ireo programa amin'ny radio kristianina ho fitaovana hizarana ny hafatra amin'ireo namana sy ny fianakaviana. Hampihaino ny olona an'ireny fandaharana ireny izany. Dia noraisin'i Moma Miyambe am-po izany toromarika izany, ary nanomboka nitondra ny radio-ny teny amin'izay rehetra nalehany izy. I Moma Miyambe moa dia nanana zaridaina teo akaikina bar, toerana fisotroan-toaka teo amin'ilay tanàna. Tsy lavitra an'ilay bar ny toerana famboleny. Isan'andro, raha niondrika nikarakara an'ireo volony izy dia napetrany teo akaiky ny radio no sady nalefany mafy. Tao anatin'ilay bar teo akaiky teo dia nanomboka nihaino sady liana ilay tompony. Lasa nanitikitika azy ireo zavatra henony nandeha tamin'ilay radio teo an-jaridaina dia nanapa-kevitra koa izy hitady ny onjam-peo izay henoin'io mpamboly io tao amin'ny radiony tao an-trano tao, mba hahafahany mandre tsara kokoa an'izany. Dia sady mampandroso zava-pisotro ho an'ireo mpanjifany ny tompon'ilay bar no mihaino toriteny tahaka antsika mihaino ny alasaron'ny faminanian'ny Baiboly amin'izao fotoana izao. Vetivety teo anefa dia Tsy izy irery no nihaino fa lasa nihaino nanaraka azy koa ireo mpimamo tonga isan'andro tao. Ary tsy vitan'izany fa nametraka fanontaniana mihitsy. Farany dia nifanaiky izy rehetra fa hihaona mba hiaraka hihaino an'ilay radio. Fa tsy hisotro. Ilay tompon-trano sy ireo mpanjifany dia lasa nihaona tao amin'ny bar, niaraka tamin'ny Baiboliny sy ny radio. Raha teo am-panazavana ny hafatra mifototra amin'ny Baiboly ilay radio kristianina, izay inoako fa azonao an-tsaina sahady fa ny onjam-peon'ny feon'ny fanantenana izany na ny radio AWR. Rehefa nihaino, nihaino izy ireo dia nandre ireo hafatra sarobidy, ny fahamarinana izay mbola tsy reny mihitsy hatramin'izay. Taorian'ireo fampianarana nitohitohy nandritry ny 20 andro, dia nanapa-kevitra hanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy ny tompon'ilay bar, ary vita batisa niaraka tamin'ireo mpanjifany 20 isa izy. Mba fantatrao ve ny tombontsoa azo avy amin'izany, na ho an'ireo lehilahy ireo, na ho an'ny fianakaviany? Satria ilay vola izay lany tamin'ny fisotroan-toaka isan'andro dia lasa hanampy ny vola ho laniana ao an-tokantrano. Taorian'ny batisa dia nanapa-kevitra io vondrona kely vaovao io fa hanova ilay toeram-pisotroana ho lasa toeram-pivavahana. Dia mihaona isan-tsabata izy ireo, mihirahira fiderana, miara-mianatra Baiboly. Miaraka amin'izy ireo matetika i Momà Miambe amin'ny fo feno fifaliana noho ireo zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny alalany. Heverinao ve fa fandaharana tsotra hizarana ny fahamarinana amin'ny fotoana fohy dia tokony hitondra fiovana lehibe tahaka an'izany, ankoatr'ireo izay efa nozaraina tamintsika teto? Izany dia tokony hahatsapantsika fa miasa amin'ny fomba tsy tratry ny saintsika Andriamanitra rehefa mizara ny hafatry ny filazantsara amin'ny hafa isika. Ny fitondram-panjakana amin'ny toe-javatra tahaka an'izany dia miara-faly, miara-faly amin'ny fiangonana, miara-faly amin'Andriamanitra. Alaivo sary an-tsaina izany hoe toerana feno fahadalana sy fahamamoana nanjary lasa toerana fiderana sy fiankohofana amin'ilay Mpamorona antsika. Nandre ny fahamarinana ireo lehilahy ireo, izay nohamarininy tao amin'ny Baiboliny, ary nanolo-tena hanaraka an'izany amin'ny fomba tsotra tahaka an'izay nandrenesantsika azy teo. Fantatrao ve fa maneho rafi-pivavahana roa ny bokin'ny Apokalypsy, ary manoritra fomba fiankohofana anankiroa ihany koa? Ny Apokalypsy dia manolotra antsika ny iray amin'ireo safidy roa ireo, ary tsy mamela antsika ho eo anelanelany. Tsy afaka ny hijanona tsy handany amin'ny ankilany na amin'ny andaniny intsony mantsy ianao. Mandefa antso mafy ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy amin'ny andro faran'ny tantaran-tany Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Misy sary an'ohatra maneho vehivavy anankiroa ao amin'ny Apokalypsy. Ilay vehivavy mitafy akanjo fotsy voalaza ao amin'ny Apokalypsy toko faharoa ambin'ny folo ny anankiray. Ao amin'ny faminaniana, ny hoe vehivavy madio dia hoentina maneho ny fiangonana madio izay ho ampakarin'i Jesosy. Hoy ny mpaminany ao amin'ny Jeremia toko fahenina andininy faharoa, Jeremia toko fahenina andininy faharoa, Ziona zanaka vavy dia ampitoviako amin'ny fiandrasan'ondry misy ahatra milenodenoka. Ny zanaka vavin'i Ziona ao amin'ny Tenin'Andriamanitra dia teny ilazana ny vahoakan'Andriamanitra. Eto dia ampitahin'Andriamanitra amin'ny vehivavy madio izany ny fiangonany. Ao amin'ny Efesiana toko fahadimy, Jesosy dia aseho ho tahaka ny vady mahatoky amin'ny fiangonany ilay vady ho ampakariny. Ao amin'ny Apokalypsy toko faharoambinifolo dia misy fanoharana mahavariana maneho vehivavy anankiray mitafy akanjo fotsy. Tena matoky amin'ilay olon-tiany marina izy, dia Jesosy. Tsy voaloton'ny fampianaran-diso izy, ary faritana ho vady ampiakarin'i Jesosy izy, na ilay fiangonany eto an-tany. Misy vehivavy hafa koa miseho ao amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambinifolo etsy andanin'izay. Ity vehivavy ity dia mitaingina bibidia mivolon-jaky, izay no ahitana azy. Fa fantatsika fa ny bibidia na ny biby dia maneho fanjakana. Mitaingina bibidia mivolon-jaky ity vehivavy ity. Ny vehivavy dia mbola maneho fiangonana ihany. Fa hafakely izy ity. Antsoin'ny Baiboly hoe vehivavy janga izy io. Satria nahoana hoy ianao? Satria niala tamin'ilay tena tia azy izy, dia Jesosy Kristy izany, ary io vehivavy janga io dia maneho ilay rafi-pivavahana nivadika tamin'i Jesosy mihitsy. Anio isika dia hijery manokana an'io vehivavy janga io, ary rehefa mianatra an'ity lohahevitra ity ianao dia hahita ny tena maha zava-dehibe an'izany. Ndeha ho averintsika vetivety ny filamatry ny fiarahantsika mianatra eto. Ahoana ilay izy? Tadidinao? Raha ao amin'ny Baiboly dia inoako, ekeko, raha voamarina mazava tsara. Fa raha mifanohitra amin'ny Baiboly kosa dia aza fitahana amin'izany aho, fa tsy ekeko izany. Na dia manaraka angano sy foto-pinoan'olombelona aza izao tontolo izao, ary efa lasa zatra an'izany aho, dia mila mijoro eo amin'ny Tenin'Andriamanitra izay rehetra te ho any an-danitra. Ary na tsy misy hiaraka amiko aza, dia mbola hanaraka an'izany aho. Ny Fiangonan'ny Testamenta Vaovao, ilay Fiangonana marin'Andriamanitra, dia maneho fahadiovana sy fahamasinana ara-panahy. Satria Jesosy no mameno ny fiainany. Mifantoka eo aminy ny fitiavany sy ny fony. Ary ny fitiavany dia tsy azo nomena ny hafa. Tsy hamadika azy n'oviana n'oviana izy satria izy no zavatra rehetra aminy. Izy no fofombady mahatoky izay ho ampiakarin'i Kristy. Izay ny sary anehoana an'ilay fiangonana madio. Dia miova indray nefa izany sary tsara tarehy izany. Satria misy vehivavy anankiray ao amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambinifolo izay miseho tsimoramora eo amin'ny sehatra, mifanohitra tanteraka amin'ilay vehivavy mitafy fitafiana fotsy. Izao no vakintsika ao amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambinifolo andininy voalohany. Apokalypsy toko fahafito ambinifolo andininy voalohany mikasika an'izany vehivavy izany. Ary tonga ny anjely anankiray tamin'izy fito izay nanana ny lovia fito, Dia niteny tamiko nanao hoe, Avia aty, dia asehoko anao ny fitsarana ilay vehivavy janga lehibe, izay mipetraka eny ambonin'ny rano maro, dia ilay nijangajangan'ny mpanjakan'ny tany, sady natao leon'ny divain'ny fijangajangany ny mponina tamin'ny tany. Tsy sarin'ilay fiangonana marina io sary io an! Ilay mitafy akanjo fotsy, fa an'ilay fiangonana nivadika tamin'ny Tompo. Dia ilay vehivavy janga izay niala tamin'ilay olon-tiany marina, dia Jesosy izany. Inona ny dikany hoe mipetraka eo ambonin'ny rano maro izy? Manazava ny tena ny Baiboly ao amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambinifolo andininy fahadimy ambinifolo. Apokalypsy toko fahafito ambinifolo andininy fahadimy ambinifolo. Inona no asehon'ny rano ao amin'ny faminaniana ao amin'ny Apokalypsy? Izao no vakintsika ao, Ny rano efa hitanao izay ipetrahan'ilay vehivavy janga dia olona sy vahoaka betsaka sy firenena maro ary samy hafa fiteny, dia ilay nijangajangan'ny mpanjakan'ny tany. Izay no hevitr'ilay hoe bibidia no nitaingenan'ilay vehivavy janga. Ao amin'ny rafitry ny fiangonana lavo na nivadika tamin'ny fahamarinana dia mikambana amin'ny fiangonana ny fanjakana. Izay ilay endriky ny fampirafesana. Ao amin'ny rafitry ny fiangonana marina kosa dia mikambana ary mikambana irery amin'ny fiangonana Jesosy Kristy. Ny fiangonana lavo dia mitodika amin'ireo mpanjaka sy mpitarika politika eto an-tany mba hahazoany hery, ary tsy mahagaga izany fa rehefa miala amin'i Jesosy, ilay herin'ny fiangonana, dia tsy maintsy mitady hery ara-politika fa tsy ara-pivavahana. Ity fiangonana nihemotra ity dia mitady hery avy amin'ireo mpanjakan'ny tany na ireo manam-pahefana ara-panjakana. Samy hafa ny hoe mankatò ny fitondram-panjakana misy, araka lazain'i Jesosy manao hoe, Aloavy ho an'i Kaisara izay an'i Kaisara, ary ho an'Andriamanitra izay ho an'Andriamanitra. Samy hafa izany sy ny mampivady mihitsy ny fitondram-panjakana amin'ny an'ny fiangonana. Ity vehivavy janga ity dia manintona vahoaka, hainy maka fanahy ireo olon-tiany vaovao. Dia misarona ao amin'ny lambany volomparasy sy jaky izy, niravaka vato sarobidy ary mitaingina bibidia mivolon-jaky. Misy heviny daholo izany fanambarana ara-paminaniana ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy izany. Ity fiangonana lavo ity, izay nisaraka tamin'i Jesosy, na dia mbola manonona ny anaran'i Jesosy aza, dia manana ny heriny amin'ny alalan'ny fanjakana, satria miasa mangina amin'ireo mpitondra izy mba hanohana ny fampianaran-disony. Dia aparitany ny kapoaky ny divain'ny fampianaran-disony. Dia voapoizin'ny fahadisoana izao tontolo izao ary an-tapitrisany no misotro ny divain'i Babylona ary voafitaka. Izao no vakintsika ao amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo andininy fahatelo. Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo andininy fahatelo. Dia nentiny tany amin'ny fanahy ho any an'efitra aho ary nahita vehivavy nitaingina biby dimy volon-jaky, feno anarana fitenenan-dratsy sady nanan-doha fito sy tandroka folo. Ity fiangonana nihemotra ity izany dia manohitra an'Andriamanitra, ity ilay fisandohan'i Satana e. Maneho sary fampitandremana mazava tsara mikasika an'io Andriamanitra rehefa mampitovy ny mpanjaka sy ny fanjakana amin'ny biby ao amin'ny faminaniana. Ry mpiara-mianatra amiko, sokafy ny saina, angataho Andriamanitra hanokatra tsara ny masonao mba hitandremanao. Tratran'ny fandrik'ilay vehivavy janga ireto biby ireto, na ireto fanjakana ireto. Ary avy amin'izany no ampiasany ny heriny mba hitarihana mpanjaka sy hampiasana ny lalàm-panjakana ho amin'ny sitrapony sy ny fahalotoany. Azonao sary an-tsaina ve izany? Mahatsiravina anie izany e! Na amintsika samy olombelona efa simba ny fahotana nandritry ny taona maro aza dia mahatakatra ny faharatsian'izany. Mampifamatotra firaisana tsy ara-dalàna eo amin'ny fiangonana sy ny fanjakana ilay vehivavy janga. Izay no ilazana azy ho mpijangajanga. Ankoatry ny fampivadiana ny fivavahana amin'Andriamanitra amin'ny an'ny mpanompo sampy. Izao no voarakitra ao amin'ny boky Jamieson, Fausset and Brown Commentary, pejy fahatelo 593, boky fahefatra, Philippians to Revelation. Izao no voasoratra ao, Ireo mpanoratra protestanta dia nanao fanambarana miavaka momba izay voalaza ao amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo, izay novakintsika teo. Izao no fanambarana nataon'izy ireo, Fanomezana sarobidy avy amin'Andriamanitra ny fanjakana sy ny fiangonana. Nefa ny fanjakana maty hasina dia manjary tahaka ny biby, ary tonga vehivavy janga ny fiangonana mihemotra. Ahoana hoy ny voalaza ao amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo andininy fahefatra? Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo andininy fahefatra. Ary ravehivavy na ilay fiangonana lavo dia nitafy lamba volomparasy sy jaky ary niravaka volamena sy vatosoa ary perle. Andeha ho saintsaintsika kely ary. Mahafantatra rafi-pivavahana ve ianao izay manana mpitondra fivavahana manao volomparasy sy jaky? Ny fitafiana ofisialy anaovan'ny filohany dia voaravaka volamena sy vatosoa be lavitra noho ireo satroboninahitra eto an-tany. Tsy takatry ny saina ny sandan'ny satroboninahiny. Feno harena mitobaka ao aminy, volamena, perle, vatosoa sarobidy. Izany no mandravaka ny trano fivavahany hatraiza hatraiza. Eto aho dia te hiato kely indray. Zava-dehibe amiko. Zava-dehibe aminay eo anivon'ny Radio Adventiste Iraisam-pirenena ny hiteny aminao manokana. Fa ny lohahevitra resahantsika dia tena saro-pady ary ny zavatra zaraina eto dia tsy natao hiampangana olona, averina indray mandeha, na hiampangana antokon'olona na antokom-pivavahana, fa kosa natao hanehoana ny fahatanterahan'izay voalazan'ny faminaniana. Mino aho fa betsaka ny olona tso-po mikatsaka ny fahamarinana hatraiza hatraiza, amin'ny lafiny rehetra amin'ny fiainana, ary rehefa miseho ny fahamarinana dia hanaraka an'izany izy ireny. Satria izay no tena katsahany. Ny fanazavana voatanisa eto dia manondro ny rafi-piangonana izay manana foto-pinoana maro izay hita mazava tsara fa manohitra ny Soratra Masina. Mino aho fa miaraka amiko eto ianao, satria mitady ny fahamarinana, na dia mety ho sarotra aza ny mandre an'izany ho an'ny olona sasany ry namako. Andeha hotohizana ao amin'ny andininy fahaefatra ny vakiteny eo amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo, Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo andininy fahefatra. Ity vehivavy janga ity, izay maneho fiangonana janga, dia voalaza eto fa ny tanakapoaka volamena teny an-tanany feno zava-betaveta, dia ny zava-maloto momba ny fijangajangany. Izay no voasoratra eto. Amin'ny teny hafa, dia misy kapoaka volamena misy divay eny an-tanany, izay asainy hisotroany izao tontolo izao, dia nanjary very hevitra sy mamon'ireo fampianaran-disony izao tontolo izao. Izao no vakintsika eo amin'ny andininy fahadimy amin'ny Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo miresaka an'izany. Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo ka ny andininy fahadimy. Ary nisy anarana voasoratra teo amin'ny andriny nanao hoe, Zava-miafina, Babylona Lehibe, renin'ny mpijangajanga sy ny zava-betaveta amin'ny tany. Milaza ny Baiboly fa sady janga ilay vehivavy no reny, izay midika fa manan-janaka izy. Ry namana, na inona na inona fivavahanao, dia miantso anao hiverina ho amin'ny fahamarinany Andriamanitra, satria efa akaiky ny fiavian-dRainy amin'ny rahon'ny lanitra. Na aiza na aiza antokom-pinoana misy anao amin'izao fotoana izao, tsy olana izany. Fa ny fiverenanao amin'ny fahamarinana madiodio amin'ny Tenin'Andriamanitra, izay ihany no zava-dehibe. Mety ho alain'ny devoly fanahy isika hiteny hoe, Izao rangaha, tsy misy olona na fiangonana tanteraka izany anie. Tsy dia zava-dehibe izany, fa rehefa mino ny famonjena nataon'i Jesosy ianao ary maneho fitiavana ny mpiara-belona aminao, dia izay. Ohatry ny marina? Tsy maintsy ho latsaka amin'ny vela-pandrik'i Satana mora foana anefa ny olona manana an'izany foto-kevitra izany. Moa ve misy olona tena tia kanefa tsy te hahalala ny zavatra rehetra momba an'ilay olon-tiany? Tsy te hahalala hoe inona no mba zavatra tiany sy tsy tiany? Inona ny fampitandremana nataony? Rahoviana izy no tonga? Tena tia ve ny olona tsy mihevitra an'izany rehetrarehetra izany amin'ny olona izay lazainy fa tiany? Dia tokony hihoatra noho izany ny fahaliananao hahalala ny fampitandremana avy amin'ilay Andriamanitra lazainao fa tianao sady tena tia anao anie! Mino ve ianao fa misy ady ifanaovan-tsara sy ny ratsy eto? Mino ve ianao fa manao ny fomba rehetra Satana hisandohana ny marina ho entina mamitaka? Mino ve ianao fa misy antony lehibe matoa Jehovah Andriamanitra mandefa hafatra mazava ao amin'ny Apokalypsy toko fahefatra ambin'ny folo, andininy fahenina ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo? Hafatra manokana, hafatra farany alefan'Andriamanitra amin'ny olombelona rehetra maneran-tany. Manao hoe, Matahora an'Andriamanitra ka omeo voninahitra Izy fa tonga ny andro fitsarany, ary miankohofy eo anoloan'izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Rava, rava Babylona Lehibe izay nampisotro ny firenena rehetra ny divain'ny fahatezerana noho ny fijangajangany. Raha misy miankohoka eo anoloan'ny bibidia sy ny sariny ka mandray ny marika eo amin'ny andriny na amin'ny tanany, dia izy koa ny hisotro ny divain'ny fahatezeran'Andriamanitra, izay naidina tao anatin'ny kapoaky ny fahatezerany, tsy miharoharo zavatra. Hafatra mazava anie izany e! Raha mino izany ianao, dia tsy hanao kitoatoa amin'ireo fampitandremana mazava omen'Andriamanitra ireo. Ary tsarovy fa matoa nomena ireo ary nosoratana ao anatin'ny Baiboly, dia nalefa mba ahafahantsika mitandrina. Dia averina ihany, tsy manana olombelona tokony hatao fahavalo isika. Mbola misokatra ny varavaram-pahasoavana ho an'ny olombelona rehetra, na iza na iza. Ka tsy mety manao renazy e! Aza tamoramoraina na hamaivanina ireo fampitandremana mazava omen'i Jehovah Andriamanitra antsika, fa tsy hahasoa antsika izany. Tena mamindra fo izy, ary mampiomana antsika fa efa fohy ny fotoana ananantsika. Andriamanitra dia miantso ny olona manerana an'izao tontolo izao, ny kolontsaina sy ny antokom-pivavahana samihafa, ary mamaly antso izy ireny. Indray nandeha dia nandefa fanasana manokana tamin'ny tompon'andraikitry ny radio AWR maneran-tany ireo mpitarika fiangonana maromaro tany Inde. Fihaonamben'ny mpitandrina sy ny eveka tao amin'ny renivohitra anankiray izy io. Nasaina mba hanao fampianarana mitovy amin'izao henontsika izao ny solontenan'ny radio AWR. Dia ny namana Kami Othman no nandeha tany ary nanao tatitra tahaka an'izao taorianan'ny fivoriana izay natao. Ireo mpitarika ny fiangonana malaza izay nivory tao hoy izy dia nikaroka ny fahamarinana ara-paminaniana tamin'ny fahatsoran'ny fony rehetra, ary teo amin'ny fotoana izay hanapahany hevitra lehibe ny amin'ny hoe handao ny fomban-drazany ve sa hanaraka ny voalazan'ny Baiboly. Ary dia mahagaga fa tahaka an'izany koa no niseho tany Papouasie Nouvelle-Guinée, tao amin'ny renivohitra anankiray, pastora mpitarika fivavahana amin'ny andro alahady, miisa 64 niaraka tamin'ny fianakaviany no nanaiky handalina ny soratra masina ary tena nanaiky tamin'ny fahatsoram-po ny fahamarinan'ny Sabata ao amin'ny Baiboly. Ary amin'izao fotoana izao izy ireo dia efa vita batisa. Ary tsy tany Papouasie-Nouvelle-Guinée ihany no nitrangan'izany fa tany Ouganda, tany Kenya, tany Philippines sy tamin'ny faritra maro maneran-tany. Ry havana, ry mpiara-mianatra amiko, na iza na iza isika, mbola mifikitra amin'ny fampianarana tsy ara-baiboly dia mbola ao Babylona. Na amin'ny antokom-pinoana inona ny misy anao na inona. Rehefa mahare ny marina ny olona tena maniry ny hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fony rehetra, dia izay lazain'i Jehovah no arahany, fa tsy izay nahazatra azy fotsiny kanefa hitany fa mifanipaka amin'izay voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Tena manomboka mivoaka avy ao Babylona ara-panahy ny olona amin'izao fotoana izao. Tsy voafatotry ny antoko misy azy na ireo fomba fantany fa mifanipaka amin'ny sitrapon'i Jehovah Andriamanitra. Ary miantso azy ireny Andriamanitra hiala ao amin'ny fahadisoana izay tafiditra tao amin'ny fiangonana avy amin'ny fanompoan-tsampy, ary nisoko mangina nidirany tao. Raha tsorina anie ny atao hoe fanompoan-tsampy e, dia izay rehetra mifanohitra amin'Andriamanitra sy ny lalàny, kanefa hiniantsika tompoina. Misy olona miteny hoe mitovy ihany rangahy rehefa mpanota. Hilaza zavatra anankiray aminao aho. Isaky ny manota ny zanak'Israely an, fahiny, ny fomba nataon'Andriamanitra, izay natoro ho azy ireo raha tiany ny hahazo famelan-keloka, isaky ny manota ohatra hoe nijangajanga, nangalatra, namono olona, sy ny sisa dia mitondra biby atao fanatitra dia mahazo famelan-keloka. Dia izay. Ilay biby atao fanatitra, ilay zanak'ondry atao fanatitra, dia maneho mialoha an'i Jesosy ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra izay hanolotra ny ainy ho faty hisolo heloka izao tontolo izao. Mahazo famelan-keloka. Fa rehefa manompo sampy izy ireo, dia famaizana lehibe mihitsy no ataon'Andriamanitra aminy raha tsy mibebaka avy hatrany. Anisan'izany ny fahababoana samihafa, babon'ny Filistina, babo tany Babylona, sy ny sisa. Ka tsy mitovy re ny hoe tsy tanteraka sy ny hoe manompo sampy, izay midika ho fampifangaroana ny fivavahana amin'Andriamanitra amin'ny sampy. Miantso ny olony ho amin'ny fahamarinan'ny teniny Andriamanitra. Ny antokom-pinoana rehetra dia samy mety hahitana olona mbola mitoetra ao Babylona ara-panahy, ary antsoin'Andriamanitra hiala amin'izany. Aoka tsy hihevitra velively ianao hoe za fa ao anatin'ny antokom-pinoana izao an, efa milamina ny ahy. Ekena fa misy fiangonana, rafi-piangonana, izay tena miaina amin'izay fijangajangana ara-panahy izay efa hatry ny ela, mazava izany ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Fa ny tsirairay amintsika koa dia mety mbola mipetraka ao Babylona na tsy ao anatin'izany fiangonana izany aza. Mino ary namana fa mitady zavatra mihoatra noho ny teny mamy izay mampahazoazo aina fotsiny ianao, nefa mety hamitaka anao izany. Teny mamy ahatonga anao harefo ara-panahy izay hahatonga anao ho mora andaira ny fisandohana. Ho ahy manokana, dia aleoko ratraina amin'ny fahamarinana toy izay lambolamboina amin'ny lainga. Ny faniriako hahafantatra ny marina dia mahery lavitra noho ny faniriako hahazo fahatoniana na filamindaminana izay mamitaka fotsiny. Ary mino aho fa miara-mianatra amiko ianao satria ianao koa dia maniry hahita ny fahamarinana mivantana sy tsotra avy ao amin'ny Tenin'Andriamanitra satria te ho any an-danitra ianao. Tsarovy fa tsy mandeha ho azy akory ny fanarahantsika ny fahamarinana, fa misy ady ifanaovana amin'ny fanahy ratsy. Mila mandresy isika. Miverimberina ao amin'ny boky Apokalypsy ny teny hoe izay maharesy, izay maharesy. Mba fantatrao? Imbalo miverina io teny io, arahan'ny fampanantenana. avy amin'Andriamanitra. Horaisintsika, ohatra, ny andininy fahafito ao amin'ny Apokalypsy toko faharoa. Apokalypsy toko faharoa andininy fahafito. Izay maharesy dia avelako hihinana amin'ny hazon'aina. Ilay hazon'aina izay hanome fahavelomana mandrakizay. Izao koa no vakintsika amin'ny Apokalypsy toko faharoa andininy faharaika ambin'ny folo. Apokalypsy toko faharoa andininy faharaika ambin'ny folo. Izay maharesy dia tsy ho simban'ny fahafatesana faharoa. Apokalypsy toko faharaika amby roapolo andininy fahafito. Apokalypsy toko faha-21 andininy fahafito, Izay maharesy no handova izany zavatra izany. Ny dikan'izay, misy ady tsy maintsy atrehin'ny tsirairay, dia izay maharesy no handova ny fiainana mandrakizay sy ireo zavatra nampanantenain'i Jesosy ireo. Andeha ary isika hanohy ny fiaraha-mianatra. Inona no tian'ny Baiboly lazaina rehefa miteny izy hoe mistery na zava-miafin'i Babylona Lehibe? Inona no tiany hambara? Tamin'ny taonjato voalohany, i Babylona dia tanàna tena nisy tao amin'ny Testamenta Taloha, ary tany amin'iny faritra misy an'i Iraka amin'izao fotoana izao iny no nisy azy, fa efa rava izany. Kanefa tsy io tanàna tena nisy taloha io no resahana eto, fa manondro an'i Babylona ara-panahy izany ao amin'ny faminaniana apokalyptika. Amin'ny teny hafa, dia rafitra ara-pivavahana izay niala tamin'ny fampianarana madio ny Tenin'Andriamanitra izy io. Hiditra ao amin'ny fiangonana amin'ny alalan'ny rafitra sandoka ara-pivavahana antsoina hoe Babylona ireo fampianaran-diso. Dia izay no mahatonga ny fijangajangana ara-panahy. Mariho fa na eken'ny fiangonana aza nampidirana an'ireny fampianarana ireny dia tsy eken'Andriamanitra, satria mitsipaka ny didiny ankitsirano anie izany e! Dia ireo didy izay nosoratany ratsan-tanany mihitsy ary nohamafisin'i Jesosy fa tsisy ho foana akory na tendron-tsoratra iray aza mandra-pahatanteraka izy rehetra. Izao no voalaza ao amin'ny Jaona toko fahafito ambin'ny folo andininy fahafito ambin'ny folo, Jaona toko fahafito ambin'ny folo andininy fahafito ambin'ny folo, Manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Inona moa no dikan'ny hoe manamasina? Ny hoe masina dia voatokana, avahana mihitsy, izay no dikan'ny hoe masina. Midika ho fanokanana azy ireo izany. Noho izany, hoy Andriamanitra hoe, Miantso ny oloko avy any amin'ny fampianaran-dison'i Babylona ho any amin'ny fahamarinan'ny teniko aho. Mbola any Babylona ange izany ireo olon'Andriamanitra ireo e! Dia tiany esorina hiala ao satria tavela ao izy vokatry ny fitaka, dia sokafana ny masony, dia hoy Andriamanitra hoe, Mivoaha avy ao Babylona ry oloko. Tiako hiavaka fa tsy hifangaro amin'ireo izay mbola minia mijangajanga amin'ny fampifangaroana ny fomban'ny mpanao sampy sy ny fivavahana amiko izay rehetra te ho mpanaraka marina. Izay ilay hoe masina, voatokana. Tian'Andriamanitra ho atokana izay rehetra hijoro madiodio ho azy. Tao amin'ny Testamenta Taloha, Taorian'ny Safodrano dia nanao drafitra ny hiantsy an'Andriamanitra mivantana ny olombelona. Raha fintinina dia izao no nitranga, rehefa tapitra ny Safodrano dia nampanantena an'i Noa Andriamanitra fa tsy hanafotra ny tany intsony. Dia ireto olona ireto an, tsy nino an'izany fa nanapa-kevitra hoe andao tsika hanao tilikambo avo be, avo dia avo mihitsy. Tena azo lazaina hoe vokatry ny tsy finoana an'Andriamanitra, vokatry ny tsy fahatokiana azy, fihantsiana an'Andriamanitra koa hoe raha mandefa rano amin'izao ianao an, tsy mahatratra ny haavony io intsony. Dia nisy fanorenana goavam-be fantatra amin'ny hoe Tilikambon'i Babela izay voatantara ao amin'ny Genesisy toko faha 11. Dia izao no voalaza ao amin'ny Genesisy toko faha-11 andininy fahasivy, Koa izany no nanaovana ny anarany hoe Babela, fa tao Jehovah no nanorokoroka ny fitenin'ny tany rehetra. Andriamanitra manao hoe, Tsy hisy safo-drano intsony. Ny olona manao hoe, Tsy matoky an'izany izahay. Isaky ny manolo ny tenin'Andriamanitra misandoka ny olona, dia midika izany fa misy fikomiana ao am-pony. Ao anaty korontana tsy misy fiafarany ity tany ity noho ny fikomiana, ary nanomboka tamin'ny nahalavoan'i Losifera avy tany an-danitra izany, hatramin'ny naneken'ny olona ny teny Losifera, ny olana rehetra mitranga eto an-tany, Losifera izay lasa Satana ankehitriny, nikomy tamin'ny fitondran'Andriamanitra izay niorina tamin'ny fitiavana. Tamin'ny paikady tsy hain'iza n'iza atao, dia nokorohin'Andriamanitra ny fiteny tao amin'ny Tilikambon'i Babela. Tsy afaka mifampiresaka intsony ny olona, tsy nifankahazo fitenenana intsony, nitsahatra ny asa. Za dia miteny amin'ny olona foana manao hoe, aza mirehareha raha mbola tsy tompon'ny ainao ianao ary tsy tompon'ny ampitso. Aleo manetry tena eo anatrehan'Andriamanitra. Tatỳ aoriana dia naorina teo amin'ny toerana nisy ny Tilikambon'i Babela ny tanànan'i Babylona. Avy amin'i Babela ny teny hoe Babylona, ary fisafotofotoana ny dikany. Ary izany mihitsy no fanaon'i Satana, ataony mihitsy izay tsy hampazava ny zavatra tiany hatao, mba hampandaitra ny tetika ataony. Avy amin'izay koa ny teny hoe Baiblin. Ny Baiblin dia fanaovana fitenenana zavatra tsy misy heviny amin'ny mpihaino. Miteny hadalana, miteny be loatra, monomonona, migonongonona. Izany hoe teny sy feo mifangaro tsy misy heviny. Ary izany no mahatonga an'i Jesosy nanao toromarika manokana tamintsika rehefa mivavaka aminy, ao Matio toko fahenina andininy fahafito, Matio toko fahenina andininy fahafito, Raha mivavaka ianareo, hoy izy, dia aza mba manao teny maro foana tahaky ny jentilisa, fa toa noho ny hamaroan'ny teniny no henoina azy. Tokony hitandrina isika amin'izany torohevitra mazava izany, ary eo amin'ny raharaham-pivavahana rehetra, rehefa manaiky ny hevitr'olombelona ny fiangonana, fa tsy ny torolalana avy amin'Andriamanitra, dia manjary tonga ny savorovoro sy ny korontana. Tonga ny endrik'i Babylona. Lasa hevitr'olombelona misafotofoto izany, fomban-drazan'olombelona tsy misy heviny. Rehefa misavorovoro anaty fisafotofotoana ny fiangonana, dia very ny heriny nomen'Andriamanitra azy. Dia tsy mahagaga izy raha lasa mitaingina ilay biby, mitaingina fanjakana, mitaingina politika, satria Tsy matoky intsony fa ho arovan'Andriamanitra. Tsy mino intsony izy fa miaraka amin'Andriamanitra. Tsy maintsy mitady hery hafa izy hianteherana. Nebokadnezara ao amin'ny Daniela toko fahefatra andininy fahafito amby 20 dia niteny tahaka an'izao, Daniela toko fahefatra andininy fahafito amby 20, Tsy ity va ny Babylona lehibe izay nataoko ho lapan'ny fanjakana tamin'ny haben'ny heriko mba ho voninahitry ny fahalehibiazako? Izany Babylona izany. Tsy misy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, fa ny izaho no manjaka. Babylona ara-panahy dia mampiseho fivavahana namboarin'olombelona, mifototra amin'ny fampianaran'olombelona sy ny fanompoan-tsampy, ary natsangana teo amin'ny hevitr'olombelona. Misy endrika fivavahana nataon'olombelona, noforonin'ireo mpitari-pivavahana mahay sy fetsy, izay mifanohitra amin'ny herin'ny filazantsara sy ny fahamarinan'ny fiangonana naorin'i Jesosy. dia miantso antsika tsirairay hiala amin'izany rafi-pivavahana izany Jesosy, ary mitarika antsika hiverina amin'ny Baiboly madiodio, hijoro matoky amin'ny Tenin'Andriamanitra indray. Tarihany ho amin'ny fahatokiana tanteraka ny Teniny isika, ary tsy rafitra noforon'olombelona ny Fiangonan'i Jesosy satria Jesosy mihitsy nanorina azy. Hoy ny voalaza ao amin'ny Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahavalo ambin'ny folo. Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahavalo ambin'ny folo. Ary izy no lohan'ny tena dia ny fiangonana, izy no voalohany dia ny lahimatoa tamin'ny maty, mba ho lohany amin'ny zavatra rehetra izy. Jesosy no laharana voalohany ao amin'ny fiangonana marina, ary mitazona ny maha ambony azy. Jesosy ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy dia mampitandrina antsika. Mampitandrina antsika ny amin'ny rafitra anankiray izay hiseho, antsoina hoe Babylona ara-panahy, izay hanana mpitarika hihambo hiteny tahaka an'Andriamanitra. Olona mety maty ve afaka hihambo haka ny toeran'Andriamanitra? Babylona ara-panahy dia hanana mpitarika izay hilaza fa ny tenany dia manana hery sy fahefana rehefa miteny avy eo amin'ny seza fiandrianany, tahaka ny hoe izy mihitsy no Andriamanitry ny lanitra. Ny endrika voalohany hamantarana an'i Babylona ara-panahy dia ny fananany mpitarika eto an-tany, izay miteny. amin'ny anaran'Andriamanitra eo amin'ny toerany. Ndeha ho vakintsika anie izay voalaza ao amin'ny Tesalonianina faharoa toko faharoa andininy fahefatra e. Tesalonianina faharoa toko faharoa andininy fahefatra, izay maneho mazava an'izany, maneho ny toetoetra mampiavaka azy. Izao no vakintsika, Ilay manohitra ka manandra-tena ho ambony noho izay rehetra atao hoe andriamanitra na izay ivavahana, ka dia mipetraka eo amin'ny tempolin'Andriamanitra izy ka manao ny tenany ho andriamanitra. Nefa ahoana hoy ny voamaro ao amin'ny Isaia toko fahafito amby telopolo andininy fahenina ambin'ny folo? Isaia toko fahafito amby telopolo andininy fahenina ambin'ny folo, Ry Jehovah Tompo maro ô, Andriamanitry ny Israely, izay mipetraka amin'ny kerobima, Ianao dia Ianao ihany no Andriamanitry ny fanjakana. Tsy misy afa-tsy izay. Tsy hitanao ve fa tena fanevatevana an'Andriamanitra amin'ny fomba faratampony mihitsy izany? Mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana, anelanelan'ny kerobima volamena roa mitafy fitafiana fotsy tahaka an'Andriamanitra. Na dia tamin'ny andron'ny apostoly Paoly aza dia efa hitany nisoko tsimoramora tao amin'ny fiangonana ny toe-javatra tahaka an'izany. Dia ireo fahadisoana izay hanomana lalana tsikelikely ho amin'izany. Nahita lalana hidirana tao am-piangonana ireo fomba mpanompo sampy, ary nijanona tao. Nampitandrina ny rahalahy Paoly, nanao hoe, Fa miasa sahady ny zava-miafina dia ny tsy fankatoavan-dalàna. Izay no lazainy eo amin'ny Tesalonianina faharoa toko faharoa andininy fahafito. Eto am-pamaranana dia te hisarika ny sainao aho ny amin'ny toe-javatra nitranga tao anatina fianakaviana kely anankiray tany ambanivohitra. Ity fianakaviana kely ity dia mivelona amin'ny fakana trondro amin'ny vovo. Mandeha vao maraina be dada dia maka ilay trondro izay tratra ao anatin'ny vovo. Tamin'ity indray mandeha ity dia nitanaka mihitsy ny iray trano fa tena vaventy be daholo ny trondro tratra tao. Dia lasa saina ny tovolahy kely anankiray izay kely indrindra tao an-trano rehefa nahita an'izany. Raha mbola niresaka teo ny mpianakavy, faly fa hivarotra trondro be dia be. Velon'eritreritra mantsy ilay tovolahy kely, izay vao enin-taona monja, ny amin'ny antony nahavoafitaka ireo trondro ireo. Dia tsy naharitra izy fa nanontany ny dadany hoe, Jamba angaha ry dada ireo trondro ireo? Namaly ny dadany, Tsy jamba izy ireo anaka. Fa efa lalana mahazatra azy iny lalana iny ka tsy fantany indraindray fa misy fandrika dia lasa tafiditra ao izy. Tandremo fa eo amin'ny lalana mahazatra antsika ihany no ametrahan'i Satana vovo ry havana. Ka raha mandeha amin'ny fahazarana fotsiny isika fa tsy mandinika dia tsy maintsy ho tratran'ny vovony. Fetsy dia fetsy Satana, ary tamin'ny fomba tsy ampoiziny rehetra nampidirany ny fampifangaroana ny fivavahana madio amin'Andriamanitra sy ny fivavahana amin'ny sampy. Efa lalana mahazatra rahateo ilay mankany am-piangonana. Efa mahazatra sy nifankazatra taminao rahateo ny mpitarika ao. Tsy ampoizinao velively fa misy fomba tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra misoko mangina amin'ny fomba fetsy ao amin'ny fiangonana. Mety ho taitra kely ihany angamba ianao indraindray ary miteny irery manao hoe, Ohatran'ny misy zavatra tsy araka ny tokony ho izy izany an! Dia varimbariana io indray ianao dia mitony indray ianao rehefa maka toky hoe aa mpitandrina ambony mpitondra fivavahana manan-kaja ohatran'izao ve dia sanatria hanaonao foana e! Ary rehefa zatra ianao, tonga koa moa ny hafanan'ny fifandraisana sy ny fanomezana toerana ambony sy ny tombontsoa mifampiditra ao anatin'izany, dia mangina tsy miteny intsony. Efa ho tafiditra ao anaty vovo anefa ianao izay, raha tsy efa tafiditra mihitsy aza. Ny hany fiarovana antsika ry havana dia ny fetezana hanetry tena tahaka ny zaza, ary hametraka amim-bavaka ny fandinihana ny Tenin'Andriamanitra, manamarina izay rehetra ampianarina antsika amin'izay voalaza ao. Ary rehefa tsy mifanaraka amin'ny fahamarinana voalaza mazava ao amin'ny Tenin'Andriamanitra, dia sahia manao tsia matotra ary miala ao Babylona. Dia ny tsy mbola diso aoriana loatra dia miantso anao Jehovah hivoaka ao Babylona ara-panahy. Ndeha hiaraka hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra ô, fisaorana no asandratray ho anao, satria nasehonao anay mazava ny marina. Tsy te hijanona ao Babylona izahay. Esory hiala tao izahay Jehovah ô! Esory izahay, dia tariho amin'ny lalana izay azo antoka fa hitondra anay ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany. Amen. Dia nifarana indray ny fiarahantsika teto tamin'ity anio ity. Mbola hitohy ny fiarahantsika mianatra mikasika an'izay antso ataon'Andriamanitra amintsika hivoaka avy ao Babylona izay. Fa dia manao mandra-peona vetivety ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitansoa. Fidio hatrany ny lalan'Andriamanitra. Veteso mafy irao sy torio Jesosy ho avy indray Tsy ho ela intsony angamba anio Jesosy ho avy indray Ho avy indray, ho avy indray Jesosy ho avy indray Ho avy indray, ho avy indray Jesosy ho avy indray. Tarika Hanitry Kristy. Taona maro lasa no efa nandrenesanao, nafantaranao fa Jeso dia miantso anao. Nefa izany hatramin'izay tsy mba nampiraika anao, naleonao nanao ny tsy fanao. Androany dia miverina aminao indray ilay feo izay fandrenao hatrizay. Na dia toa tsy sitrakao ny mandre izao antso izao, dia miala nenina aminao Jeso. Homba saino anie raha toy izao hira izao no ilay antso farany ho anao. Dia ho aiza no toerana mba hisy anao? Oh, ho aiza ianao? Oh, ho aiza ianao? AWR Téléphone 034 06 797 62. 032 75 379 74. Izao fiainana izay ankafizinao izao Vetivety dia ho fongana ry kola Koa tsy aleonao ve miaraka amin'i Jeso Azo antoka ny hasambarana Misy fetrany ny famindram-pony Koa dia araraoty dia mizao Homba saino anie raha toy izao hira izao No ilay antso farany ho anao Dia ho aiza no toerana mba hisy anao Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Feo Fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana novokarin'ny Feo Fanantenana amin'ny teny malagasy izay azonao averina sy alaina maimaimpoana amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, Feo Fanantenana. Mirary 24 ora finaritra ho anao ny AWR.